Faly miarahaba anao indray ary amin'ity alin'ny zoma faha-19n'ny volana jiona 2020 ity, ato anatin'ny fandaharana mety ho toetry ny andro hatrany. Raha mikasika an'izay toetry ny andro izay ary dia mbola mikorontana hatrany aloha ny atmosfera any amin'iny tapany avaratry ny nosy iny, vokatrin'ilay fandalovan'ny rahona avy aty amin'ny ranomasina avaratra atsinanan'ny nosy. Dia aty amin'ny faritra sisa kosa dia mbola mibahan-toerana hatrany aloha ny alizay. Raha mikasika an'izay toetry ny andro izay ihany, ho an'ny morontsiraka avaratra atsinanana mahazo ny morontsiraka manamorona an'iny faritra Analanjirofo iny, ny morontsiraka ao anelanelan'ny Analalava sy Mahajanga ary ny morontsiraka atsimo andrefatry atsimo andrefan'ny nosy dia ho mafy tanteraka ny fitsiokin'ny rivotra. Tokony hitandrina araka izany ny mpiandraikitra amin'ny mpiandriaka amin'iny toerana iny. Mbola ao anatin'izay fampilazana izay ihany koa, raha mikasika ny any an-dranomasina dia hahery ny ranomasina ho an'ny morontsiraka manamorona ny ao anelanelan'ny Cap d'Ambre ka hatraty amin'ny Manoro iny, dia tokony hitandrina hatrany ny mpiandriaka mampiasa an'iny ranomasina iny. Ary mbola ao anatin'ny fampitandremana ihany hatrany ihany koa dia mahazo filazana mikasika ny loko mena ireto faritra ireto, mikasika ny habetsahan'ny rotsak'orana, dia ny faritra Sava sy ny faritra Maroantsetra. Filazana loko mavo kosa raha ho an'ny Diana, Mananara Avaratra, Soanierana Ivongo, Nosy Bora, Fenoarivo Atsinanana, Vavatenina, Toamasina voalohany sy faharoa, Brickaville, Bealanana, Befandriana Avaratra ary Mandritsara. Tokony hitandrina araka izany ary hanaraka ny torohevitry ny mpiandraikitra ao ifotony ny mponina amin'ireny toerana ireny. Hojerentsika avy hatrany kosa ary ny toetry ny andro ho an'ny rahampitso maraina, dia tahantsika fa dia ahitana orana avokoa ny morontsiraka avaratra atsinanana sy atsinanana manontolon'ny nosy ho an'ny rahampitso maraina. Mbola ahitana izay orana izay ihany koa ny faritra Sofia amin'iny ilany atsinanan'ny faritra Betsiboka iny. Andrahona kosa izay mety arahan'orana malefaka hatrany koa ny Analamanga, ny Amoron'i Mania, Vakinakaratra ka hatrany amin'iny Haute Matsiatra sy Ihorombe iny. Mbola andrahona mety arahan'orana tandrifin-drahona ihany koa ny faritra Melaky sy ny faritra Boeny ary amin'ny tapany avaratry ny faritra Menabe iny, ho maina aty amin'iny faritra atsimo andrefana iny. Ny tolakandro moa dia saika ahitana orana rotsak'orana avokoa ny faritra manerana ny nosy, afa-tsy amin'iny morontsiraky ny faritra atsimo andrefana iny izay somary andrahondrahona ny andro. Mikasika ny vilan'ny maripana ho an'izay rahampitso izay ihany ary dia mbola nahitana fidinana aloha amin'ny ankapobeny saika manerana ny nosy izay maripana izay manodidina ny 9 ka hatramin'ny 13 ny ambany indrindra aty amin'ny afovoan-tany, 17 ka hatramin'ny 18 eo kosa ny ambony indrindra. Ny morontsiraka atsinanana moa dia manodidina ny 17 ka hatramin'ny 19 ny ambany indrindra, raha toa ka 21 ka hatramin'ny 25 ny ambany indrindra, 18 ka hatramin'ny 28 kosa aty amin'ny morontsiraka andrefan'ny nosy iny, 30 moa ny ambony indrindra tahantsika izany any amin'iny faritry Sofia iny sy manodidina ny Nosy Be iny. Raha fizotran'izay toetr'andro izay ihany ary ho an'ny alahady dia ahitana rotsak'orana malefaka hatrany aloha ny morontsiraky ny faritra Sava sy Diana Analanjirofo ka hatraty amin'iny faritra atsimo atsinanana iny. Ahitana orana tandrifindrahona kosa ny faritra Menabe amin'iny atitan'ny faritra atsimo andrefana iny, tapany tapany andrefan'ny faritra Ihorombe iny ka hatraty amin'ny tapany andrefan'ny faritra Anosy. Ny ankoatr'izay moa izany dia ho maina ny andro. Mikasika ny maripana ho an'izay alahady izay ihany ary dia efa manomboka somary miakatra ny maripana amin'ny ankapobeny manerana ny nosy, manodidina ny 10 ka hatramin'ny 13 ny ambany indrindra, ny ampovoan-tany 19 ka hatramin'ny 20 kosa ny ambony indrindra. 18 ka hatramin'ny 26 moa ny aty amorontsiraka atsinanana, raha toa ka 19 ka hatramin'ny 30 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. 31 ny ambony indrindra tahantsika izany any amin'iny tendrony avaratry ny nosy sy amin'iny Mahajanga iny. Raha mikasika ny toetry ny andro ho an'ny alatsinainy kosa dia saika maina, efa ahitana faritra maro maina manerana ny nosy, mbola ahitana izay orana izay ihany nefany ny faritra Sava sy Analanjirofo aty amin'iny atsimo atsinanana iny somary mandrahondrahona ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany fa ho maina kosa any amin'ny faritra sisa. Ny maripana ho an'izay alatsinainy izay dia miakatra hatrany manodidina ny 12 ka hatramin'ny 15 ny aty amin'ny ambany indrindra aty amin'ny afovoan-tany, raha toa ka manodidina ny 22 sy 23 eo ny ambony indrindra. Manodidina ny 20 ka hatramin'ny 29 aty amin'ny morontsiraka atsinanana, 21 ka hatramin'ny 32 kosa ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Ahitana an'izay maripana ambony indrindra izay hatrany Mahajanga sy Antsohihy, manodidina ny 33 izay maripana izay. Dia izay indray ary no afaka natolotra anao tamin'ity anio ity. Dia mankasitraka anao indray nanaraka izany hatramin'ny farany. Manasa anao manaraka indray, veloma tompoko.